Ifambera amin'ny namana rehetra any ambadika any. Isika rehetra satria ndao re le olona ho azavaiko kely aminareo le fandehan-draharaha. Nolazaiko taminareo foana hoe sarotra no mipetraka amin'ny toeran'ilay filoham-pirenena am'le vaninandro, am'le safidy aloha, ary indrindra indrindra am'le vaninandro ohatran'izao, satria tsy afenina anareo zany fa raha ny fahalalako aloha zany dia ny roa na telo farany tao de samy babany avokoa, ary tena hoe tena samy henjana, samy tafaraka, tsy mampahita toriny am'zany an. Le ozy izy le rehefa tadidiko tsara zany tamin'ny fahatanorako, tena tiako ny arts martiaux an, tena tiako ihany koa ny handball, tiako ihany koa ny football. Betsabetsaka ny arts martiaux nataoko ary anisan'ny hoe nahay ny tena tam'izany. Ahafantarana hoe mahay moa zany de rehefa miady de tsy resy mihitsy, ary spectacle be. Fa tonga teo amy tontolo mamy isarahana zany eo am'le akodimirana filazana zany, sa le alternative, sa le choix be de be hoe hoatsy sa hoatsy sa hoatsy, fa tena tsy mampahita toro io an. Voatery ny sacrifiena ny sport satria tam'izany andro any tsy mahavelona ny fanatanjahantena tany Madagasikara, ka de voatery tsy maintsy nifantoka tamin'ny sady mitady vola no mianatra. Na de nahay ara ny tena tam'izany, tsy gisitra tam'ireny olona nalazalaza tam'izany andro zany an, sady lava no nanana ny tongotra nentina tam'izany, ny tanana nentina tam'izany, ary anisany ny eritreretina ho avenir mihitsy tam'izany, fa de voatery najanona satria ny fianarana tsy maintsy sady tonga de miasa ihany koa. Ka teo zany izy am'zany sehatra kely tsisy dikan'izany ampitahafinao am'le hoe firenena, filoham-pirenena. Tsy maintsy mandanjalanja tsara ianao, mihaino tsara ny mpanolotsaina, mihaino ny rehetrarehetra, ary zay no isaorana an'le filoham-pirenena, satria zao ampanetren-tena zany tenenantsika hoe tsika mba manome hevitra hoe zao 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 sy zao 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 zao, na de tsy voatery hitovy hevitra ara de tadio, tsy voatery hitovy hevitra ny olona miara-miasa sy mifankatia, tsy voatery hitovy hevitra, fa rehefa misy ny fanapahan-kevitra zany de ajaina ny fanapahan-kevitra raisin'ny ankiray, satria izy no tompony teny farany. Ny ahy zany, ny ahako manokana ary hitambarako amin'ny olona maromaro aloha, asiana vera kely a, de misy olona ray, roa, telo tao tena natahorana hoe aza hita, aza hitako, aza hitanay fa iny Andriamatoa Filoha fa tafajoboka ao anaty piège ka misafidy amiray amin'ireo olona telo, roa na telo tafajabaka na tafiditra tamin'nisy mpanohana tany ambadimbadika tany tao anatin'ny lisitra. Tsy maintsy misy suspense ohatran'izany koa manko iainanao. Ah, tsy afeniko anareo fa le ray mbola tafiditra taty amy dernier karaha. Fa tsy le karaha navoakako reny akory, fa rehefa namoaka an'ireny le dernier karaha reny a, de fa éliminé le olona. Fa lasa saina ihany ianao hoe fa maninona raha manaja tena fotsiny de tsy manao hoe aa za tsy miditra am'izany, fa manjary ohatrany manembatsembana zavatra be deabe. Ny farany tao, telo angamba anao izy sisa ny farany tao, samy kadadany avokoa, samy henjana. Ka izao, zavatra tokony ho fantatritsika rehetrarehetra de zao: maromaro ny olona samy nanohana ny kandida. Hoe ty ny anay ty mety aminay ty. Samy manana ny sensibilité-ny, samy manana ny affinité-ny, samy manana ihany koa ny philosophie tiany apetraka ary ny politika ihany koa tiany apetraka. Samy nanana ny mpanohana azy izy telo lahy reo, tsy voatery hitovy. Telo lahy hoa. Fa zao teneniko anareo, matoa nanana hoe nisy zany fanohanana zany, dia afaka miresaka angamba mivantana am'le filoha, na mihaona am'le filoha, na manoratra aminy. Zao fotsiny teneniko anareo, anisan'ny sarotra hoentina ny Malagasy satria il suffit d'un rien, ary io tsy rien fa beaucoup, tsy peu akory fa beaucoup, de mety hahatezitra olona io. Ho an'ny olona tsy manana discernement, tsy manana capacité d'analyse mitombina sy mipetraka ary mahay mitsinjo ny lavitra fa tsy mijery ny androany androany any. Manoratra vetivety aho fa misy tsy maintsy valiko io a. Ialako tsiny vetivety a. 2 secondes, ialako tsiny re olona, tsy maintsy valiko ty olona ity satria ny antony. Vetivety tompoko ma. Zay. Tsika hoa de samy manana, indrindra indrindra fa nareo akaikin'ny filoham-pirenena, nareo haut conseiller, nareo député, nareo mpanolotsaina, zay manodidididina eo zany, samy manana daholo nareo olona tohanana sy ny eritreretinareo. Sasany ara mahavita mihitsy nanenjika an'ireo atao filoha tany Ampefy ahafahana hametraka olona sy mametraka olona. Fantatra zany satria ny resaka koa mandeha, tsisy zavatra hafenina zany ka tsy ho fantatry ny olona raha mbola ao Madagasikara ihany koa. Fa zao ny zavatra ampitaiko aminareo ary ho zaraiko aminareo, zay no mahatonga an'le touche pas, touchez pas à mon premier ministre, à notre premier ministre. Nanana ny anareo nareo, nanana ny antsika tsika, nanana ny anay zahay, nanana ny azy ny olona, tafavoaka ny azy. Ino ny safidin'le filoham-pirenena iraisana? Mahaiza mifanampy zany. Tapitra hatreo ny gegera aloha. Tapitra hatreo ny gegera. Misy olona zao de nanoratra amiko hoe alao arahana ny safidiny, respectena ny safidiny PRRM. Natahotra angamba ny ranabaviko io zay, le discernement zay. Raha olona tsy mieritreritra de avy ndray tehitra hoe ah, zao tena tsy afeniko anareo, fa tonga de message maromaro ny tonga ty amiko hoe zao io olona io a, tena gagy ianao. Ary ny zavatra ohatran'ireny moa archiveko, fa rehefa tonga tokoa ny tsy mety sanatria de avoakako hoe reto, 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 reto sy ny karazany zany. Hoe ny atreto zany amiko manokana dia raha ohatra hoe 100 point no point omenany PM hoe tsara na hoe mendrika hitondra am'izao vaninandro zao, de andao ometsika ny amanokana 65 na 70 i Mamitiana. Ny antony de zao: enjana le défi ary enjana le challenge miandry azy. Jerena ny parcours académique-ny, mahavaly tanteraka ny zavatra andrasana aminy, feto am'le aptitude sy le adaptation par rapport am'le réalité du terrain sisa, le réalité am'le hoe membre ny gouvernement zay tsy voatery izy no micomposé an'ireo 100%. Andrasana ny fifandraisana amin'ny bailleur de fonds, ny amin'ny délestage, ny amin'ny rano, ny hôpitaly, ny vokiava mahatratra any Tamatava. Goavana ny zavatra andrasana amin'ny premier ministre, ka mila malakilaky tsika manao an'izay fa tsy variana hoe faly. Ny zavatra nahafinaritra ahy de nahita ny hoe ao anatin'ny parcours-ny de hoe ny olona rehetra manko manana ny parcours-ny daholo zany sy ny karazany, fa ny hoe olon'Andriamanitra izy, manompo izy ary mpiandry. Iny tena hitako hoe tena sotranao Jesosy, satria omenao olon'Andriamanitra indray zany i Madagasikara. Tsisy olona zay hoe tsy misy petana, fa rehefa manao mametraka ianao fiazahana, miezaka zany hiala amy tsy mety, de zay ny zava-dehibe indrindra. Ka tandremo lahy ny fialonana hoe tsy laniny ianareo, tsy laniny anay, tsy laniny ny sasany, de mengy am'izay ny koba anapotehana an'le fitondrana. Efa henoko zany, efa tonga ty amiko, na misy ara atao amin'io palais io teo androany a, de tonga de rehefa misy olona hitanao fa tena tsy faly am'le choix an'le premier ministre zay, le discernement zay, le discernement zay. Ianao ne raha ao anatin'izany atao hoe monde, ao anatin'izany atao hoe politique zany, de zao rehefa ery ambony ery ianao zany hoe tena eo am'le hoe iny le malaza dans la politique zany zao e, il n'est pas difficile être là au sommet est accessible pour tout le monde. Avec l'opiniâtreté, l'intelligence, fahaizana mi-saisir ny opportunité, mi-créer un cheminement anao, tonga ery amy sommet ery anao. Fa zao, le plus dur, c'est d'y rester. Ary rehefa mitotona ianao rehefa avy eo, et tu payes le prix comme tu as reçu là-haut au sommet. Tena anao ny ankesena, mampiditra foana anao, mampiditra foana ary mamely ny hafa. Tafidiny ety ambany amizay ianao, tsy nohon'ny olona ntsony, de mazaka vokany, satria nisy faute-nao tao matoa ianao tonga amizay, nisy adalanao tao, nisy parcours tsy crédible sy ny karazany. Ny tiako tenenina dia ao anatin'le salle any de efa mahita ianao hoe toy ny olona toy ny mikiandrakandra ho ministra, afa-pilasina ministra. Tena zao zany, miala tsiny, monsieur le président, fa ohatran'ny mety hiteny ianao hoe masiaka nge Fleury Rakotomalala. Zay mahita olona farafahakeliny dimy, enina tao anatin'ny salle teo iny tsy crédible. Ary raha reny lasa ministra, afa-baraka ny firenena. Ary eo no itenenana sady dieny meloha aty hoe mahafinaritra ary mety ny safidinao tamin'ny niantefany amin'ny Mamitiana Rajao Nary zanany. Zay manko ny antsoko azy zany zao, Rajaonary zanany, Rajaonarison Rajao Nary zanany, Rajaonary zanany. Mety satria tsy otazona parti politika le bandy. Zay aloha zany anankiray, tsy otazona parti politika izy. Ary izy raha teo efa tsy gendarme intsony, donc mety tsy voafaritry ny hoe ligue atsy na ligue roa. Ary hita koa nefa le bandy fa bandy tsotra, fa hita hoe méthodique raha vao mijery ny tarehiny fotsiny ianao sy ny fihetsiny, tonga de hitanao hoe méthodique le bandy ary il a quelque chose dans la tête, c'est pas n'importe qui. Hita zany e, tonga de hitanao hoe ty bandy ty, c'est un bosseur. Hita hoe afaka hitatsika moa au fur et à mesure, je peux me tromper bien sûr, fa toujours est-il hoe tonga de hitako mi-dégager le bandy kelikely. Raha moa zaratsirak'izay, il faut toujours se méfier des gens qui sont petits parce qu'ils sont très très intelligents et très malins ozy. Ary maro ny tenin'ny Andriamatoa Ratsiraka Didier io, paix à son âme. Tonga de hitanao mihitsy ndria Mamitiana fa olona maranitra ary tsy andeha ho avakainao amy katesizy io ny fitenenana. Ka izay ny amin'iny olon'Andriamanitra izy a, ny parcours tsy ho lazaiko azy tso, tsy ho lazaiko anareo ntsony, fa efa fantatrareo hoe io zao misy soratra mihitsy hoe proactive le bandy amin'ny resaka investigation, afaka miara-miasa tsara mihitsy zay zany amin'ny resaka investigation, surtout sur les grands dossiers. Anankiray zay mety le izy, monsieur le président, malgré ny hoe mety ho vavan'ny olona sy ny karazany, tsy maintsy andalo am'izany, tsy maintsy hisy ny tabataba. Fa hoaty ho anareo zay mpanohana amy fitondrana, mahaiza mahay resy, de mahaiza mioby ny an'ny tena, satria anareo Mamitiana Rajaonary zanany, ka rehefa nareo no tsy mahay mioby ny anareo, ino nareo mamely an'le filoha ndray, de asakasakareo fa omeo chance nga Andry Rajoelina iverenany amy fitondrana, de hitanareo nahazo anareo menakavy. Asiako champagne kely indray aloha, vitiny. Mahatsiaro an'le akanjo zay mitifitra an'io fa de any nareo aloha zany a. Zay e, izy tsy hotazona parti politika, betsaka ny andrasana aminy, anao veloma ny ato amin'ny YouTube tsika, satria ny YouTube tsy maheno hira, fa de veloma mandra-peona tompoko, manana enganony rehefa tonga ety ambany. Inona? Mbola tsara keo, manana enganony rehefa tonga ety ambany, marina zany. Ndao ary veloma nareo amin'ny YouTube, toy tsika ato amin'ny FB.